adinoko Vita sary tsy hafoiko Hirahirako ato am-poko Tendrombohitra sy ireo lohasaha Mavamavana mahate izaha Izany no tanànanay Trano vitsivitsy monja nefa maminay Akany Izay niandohana sady toera-matamana nefa. Ray volan'ny teny malagasy 2021. Sampana Rouen. Tsy ho adinoko, vita sary tsy afoko, hirahirako ato am-poko, tendrombohitra sy ireo lohasaha mavamavana mahate. Tompokolahy sy tompokovavy, sambatra raha erana fa manan-kierana. Sambatra raha zozoro fa manan-kijoroana, sambatra raha fody fa manam-podiana, fa sambatra sy ravo koa izay eto amin'ny sampana Rouen mitondra ny anjara birikinay amin'izao fankalazana ny iray volan'ny teny malagasy taona 2021 izao. Ny jafajafa dia dia ataon'ny matanjaka. Rodorodo-mpamindra ho an'ny mahery. Miserana izy ireo fa tsy manao ambay lalana. Hiteny izy ireo fa tsy manao azafady. Izao kosa avy ampilantom-piteny manao ny azafady sady fangatahan-dalana hiteny izany tompoko no fanomezam-boninahitra anareo hitenenana. Teny nomena izao tompoko ka maso langa. Voninahitra atsy-bika tsy ataoko am-patrambary, ilo ambony loha tsy ararako an-tany fa dia ho zakaiko hatramin'ny farany. Manao ny aza tsiny ihany koa aho fa tsy mety mitompo teny fatratra toy ny antsy kely be zara ka izay rehetra avoakan'ny vava dia tandremana avokoa. Ny tsiny dia tahaka ny tevan-dalina, i Tsiry mahafanina, i Anjarà mahafaty. Tsiny koa dia toy ny oram-panala, tsy hita fa mahangoly. Ka aleo re asorina ny tsiny, tsiny izay tsy zakan'ny hafa ka ombako tsy zaka ihany koa. Rehefa afaka ny tsiny, fanala ny vava, sy ny fondro fanala ny molotra dia maivana ny teny ambara ary afaka miroso amin'ny hasina sy ny arahaba ary ny firarian-tsoa isika. Izany dia atao toy ny masoandro miposaka avy any atsinanana ka ny avo no tratran'ny mialoha ary ny fiatefany dia toy ny masoandro ery andrefana ka hanenika ny isam-baravarana mivoha. Eny tompoko, avo tsy misy tahaka an'Andriamanitra fa Izy no nahary izao rehetra izao. Raha tafavory eto isika, ny ren-doza sy ny aretina dia noho ny fitiavany lehibe ka dera sy laza ambony indrindra no atolotra Azy. Hitahy antsika hatrany anie Izy. Manaraka izany, ny tonga tsy miarahaba hono toa naman'ny tezitra, nefa ny hendry mifanena amin'ny tsara toetra dia mifankahita samy faly. Koa tolorana ny arahaba fa vetivety ianareo tompokolahy ary aroso ny akory vafatipaty nareo tompokovavy. Ho tody sy ny tsara hatrany anie isika, ho toy ny rano ambody vondrona ka tsy hilaozan'ny sambatra sy ny mananjara. Samia ho ela velona miadam-pinaritra tompokolahy sy tompokovavy. Zay no ela tompoko, ela tsy niazo lalovam-potsiny fa ela voa vavahady mba hahafahantsika hiroso amin'ny votoatin-dresaka dia ny teny malagasy. Voalohany indrindra dia misaotra anareo tonga manotrona anay amin'izao ankalazana ny iray volan'ny teny malagasy izao. Tsy nataonareo tahaka ny antso an'efitra izany ka ako no namaly fa tonga ianareo tompoko manome voninahitra mankasitraka tompoko. Tompoko lahy sy tompoko vavy, indray volan'ny teny malagasy dia fotoana lehibe natao hanajana ny hasin'ny teny mala- tenin-drazantsika. Tiako, tianao, tianareo, tiantsika ny teny malagasy. Maro ny fitenenana maneho izany, ireto ny telo izay notsongaiko tamin'ireny. Izay tia ny tenin-drazany, tia ny tanindrazany. Asandratro ny teniko, isondrota ny taniko. Andrianiko ny teniko, ny an'ny hafa kosa feheziko. Teny velona ny teny malagasy ary antsika izany. Manana adidy sy andraikitra lehibe mba hiaro sy hanondrotra ny teny malagasy mba ho tonga amin'ny toerana tokony hisy azy isika. Izany mba ho lovain'ny taranaka aoriana. Aza atao tahaka ny valalan'amboa re ny tenintsika ka ny tompony aza tsy tia, fa ataovy toy ny tandra vadin-koditra ny fitiavana azy, ny fampiasana azy ary indrindra indrindra ny fampitana azy mba hisy ho lovain'ny zanaka aman-jafy. Maro ny ezaka efa nataon'ny teo aloha fa dia anjarantsika indray no mandray an-tanana ny fanandratana ny hasin'ny tanindrazana. Isaorana ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny, ireo mpampianatra izay tsy mitandroka hasasarana, tsy mitaray tanam-bepaka na andro na masaka ianareo. Tsy adino koa ireo taninketsa ho avin'ny firenena. Misaotra indrindra an'ireo mampita ny zanatsika ny fitiavana sy ny soatoavina malagasy, zava-dehibe tokoa izany. Isaorana anareo tompoko ny fiaraha-mientana, ianareo no angady nananana, vy nahitana, ianareo koa no felatanana manainga ny ratsana. Mankasitraka tompoko ô. Ny erikerika no mahatondra-drano. Atambaro re ny hery, ny adidy tsy an'olon-dratsy ary adidy iombonana tompoko ary ny mitabe tsy lany mamba. Mba ho toy ny loharano miboiboika tsy mety ritra anie ny fivelaran'ny teny malagasy sy ny sotoavina malagasy. Betsaka ny zavatra tiana ho lazaina fa raha lava hono ny teny dia very ny soa. Ho faranako ny amin'ny hoe tiako ny taniko, arovako ny teniko. Ho ela velona anie ny teny malagasy, ho ela velona anie ny Fipima, ho ela velona anie Madagasikara. Misaotra tompokolahy. Mankasitraka tompovavy. Koa dia misokatra ny seho izay nomanin'ny sampana Rouen. Koa mihainoa sy mijere finaritra tompoko ô. Ndry laly. Akory laly. Vita soa ny aly. Salama va ny tegna? Manao akory aby e. Akory aby agny e. Ny fihavanana. Tany tsy tokana ikambanana, ny fitandroam-pihavanana. Mitia ny hafa toy ny tena, mizara tsara tsy ankaterena. Toy ny lasa mitovy no tena filamatra tsarovy fa fo sy saina vatolampy mampisinta irony sampy. Koa andosirana izay loto mba Fihavanana amin-joto. Izay mandala fihavanana no henintsoa sy fiadanana. Misaotra tompoko. Tompokolahy sy tompokovavy, faly miarahaba anareo ny Andriantatamo eto amin'ny sampana Rouen amin'izao fankalazana ny volan'ny teny malagasy izao ary manolotra ho anareo ity hira izay manana ny lohateny hoe Ny tenireny tsy mba lefy. Hira noforonin'i Rakotovao César Organès tamin'ny 31 mey 2021 ho antsika rehetrarehetra eto amin'ny Fipima. Misaotra tompokolahy, mankasitraka tompokovavy. Saina sy fanahy no manonja mamelovelo. Ireo kolontsaina tsy mety lefy ho ampitaina. Sy fanabeazan'ireo diso fara. Ny fahendrena izay nomena no lova-soa maharitra jerena. Ny andro mifanesy no mahafafy izany. Ny teny mamy tsy vilany fa toy ny vary vavany. Izany no adidy nataontsika safidy. Fikoloana ny tenin-dreny izany mba teza sy velona hatrany raha mbola tany ho tany. Tsy ho levon'izany ny tenin-drazako io. Tsy mba mety ho lefy. Jerevan'ity gidro, gidro lava fe, rehefa mitsorapaka. Lasa anaty ala, ala maizim-be, mitabataba sy mihorakoraka. Pli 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 pla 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 pla. Jerevan'ity gidro, gidro lava fe, jerefa mitsorapaka. Lasa ao anaty ala, ala maizim-be, mitabataba sy mirakoraka. Pli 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 pla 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 pli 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 pla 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 pli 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 pla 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 pli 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 pla pla bla bla bla. Ity tononkalo ity dia nosoratan'i Samuel Ratany ho ataonay sy Gabrieline, Ratovo sy Gabrieline izany. Ry vorona miatsinanana ô, ho any an'ala va ianareo? Ry vorona mianatsimo ô, ho any Ankaratra va ianareo? Mba lazalazao any re. Raha fitia misampy an'izany, izay tokam-po tsy mahay mizara, voasaron-javony tsy afa-javona, izahay tsy mba tia kinafinafina. Mideza loatra tsy tsy afak'antitra, izay zanak'olona saro-panina. Eny mantsy ry rohy, eny ry lahy, raha hanao raha hanao tsiny ny fitia, raha mihoatra ny feno, tsy maintsy raraka, raha tapany kosa, dobadoba. Olona mahantra sy kamboty, raha i Koto na i Kiara no tsy tia, olona irery aho sady singany. Ray vorona miakandrefana ô, hisosa Antasy ve ianareo? Ray vorona mianavaratra ô, hody any Alaotra ve ianareo? Mba dinidiniho any re, raha mandalo any Ikopa, fa Tsimbazaza no mahamanina. Rivo mihoatra ny Ankadilalana, androany kosa Mahamasina. Voro mihoatra mankany Andringitra, tsy arahi-maso fa manan'elatra. Eny mantsy re roy, eny ry la, eny re ry lahy, raha tanora mifampitaha, zay sy ny lamba mifampitsimbina, fitia tsy vozonana, fitia tsy terena, tsofina rano re raha tsy tamana. Raha zoky sy zandry no manary, ka hanao ahoana aho fa nafoy? Raha ny olon-tiana no mamitaka, tsy voateny tsy voy tenany izay mivadika. Izany no fitia voambary ka izay amafazana dia aniriany. Samuel Ratany. Tompokolahy sy tompokovavy, faly miarahaba anareo aho ary manolotra anareo ity tononkalo ity ao anatin'ny fankalazana ny teny ny volan'ny teny malagasy. Izay tia ny tenindrazany hono tia ny tanindrazany. Kiala manja. Andraso fa ambarako anao ny ventsoventson' ity foko izay nikolokolo fitiavana ho anao ry kiala manja ao atsinanan'i Afrika. Voady tsiambaratelo, nataoko aminao f'aza malahelo, ny dina niraisana, aina ny fetra, ry kiala manja ao atsinanan'i Afrika. Na maro aza ny fankam-panahy, ianao aza mba miahiahy, fa ny ankangana tsara soratra, tsy mahasolo ny endrikao miratra, ry kiala manja ao atsinanan'i Afrika. Raha misy te hamingana anao, mpisompatra ratsy filalao, hanao akaso ny hasambarantsika, ry Kalamanja ao atsinanan'i Afrika, tsy ho afa-maina izy ireo fa any andro, any volana, ana anarena ny diso taminao, ry Kalamanja ao atsinanan'i Afrika. Tononkalo nosoratan'i Rakotovao César Victor Organes tamin'ny fito janoary 2003. Misaotra tompoko. Gaga mihitsy aho Randriamatoa. Zendana aho Raondriana. Tan-jaridaina aho nitoazanao. Fony nivelatra laingosanao. Ka dia atsipy ve noho ny malazo? Raha voninkazo mantsy hono malazo ny fomba maina. Raha lamba fitafy firovitra ny tontan'ny ela. Raha vonona voky mandefitra rehefa tsy tiana. Raha tiana kosa ny mahafotaka. Raha nofidiana ka hamonaina. Raha ny toerana ela no atao tany fady. Raha sangisangy no zary ady. Raha nitrango angaha ilay fitia? Kobaka am-bava angaha irony toky? Very hasina ve izany dina? Koa matoa aho mbola manafatra, mitahiry ny sisa tsy very, mahatsiaro ny soa nifanaovana. Matoa aho mbola mitady, very vakana iray fihaingoana. Ny akoho vahiny aza moa mora tamanina, ny rano mania mora tarihana, ka olombelona ve tsy ho folaky ny fandeferana e! Adino ny zavatra vita. Asa lahy. Vorona inona hono rony vorona nikopaka tsy misy mpanaitra? Code tsy misy mpanenjika? Olona inona hono ry olona lasa tsy misy alaharo, lalovana nefa manara-maso? Natonina mamilavila, ilaozana nefa manaraka. Itenenana manao landy mohaka ka apetraka miantsampy tsy raisina. Hierika anefa tsy antsoina. Angaha rabokan'ankizy ka tsy afa-po hifamerina? Nandeferako ela be izay an! Raha lasa tsy hiverina intsony. Tsy ny fitiavana no tsy misy hasina fa ny fonao no tsy mahay mitahiry. Ka veloma masina e, samia masina taniny. Fa raha ny lamba eny an-koditra no nisy nanendaka, mpangalatra e, mpangalatra e, gaza be. Fa raha efa nariana kosa no nisy nitsipona, ehe, tsofy rano fa nafara-mahita. Izaho Florentine no hamaky ny tononkira Rotsirotsy izay nosoratan'i Harry Ratsimbazafy. Feon-kira anankiray no tiako kaloina, feon-kira hatrizay nefa tsy haiko hadinoina. Raha sendra ka tomany fahiny izahay, izany hira izany no kaloin'i neninay. Raha sendra alon-drano ny sambo kelintsika ary manganohano ny maso mibaliaka. Avia ampofoiko fohay ny mahatomany fa hira no kaloiko ho anao irery ihany. Mangina mangina! Izany hava, izany havako izany. Mangina, mangina, ka aza tomany, ry vorona irony. Eto ty ho any, rehefa mitomany, eto miverina ihany. Fitenenana hoe izay tiana mitombo tarehy. Ary raha fitiavana tsara rindra ny tena ihany aloha no anombohana azy. Samihafa daholo mantsy isika rehetra. Misy mahia, misy matavy, misy fotsy, misy mainty, misy zarazara. Fa mandainga kosa izay tsy tia ny tenany. Ka henoy anie ny resak'i Ralava sy Rafohy e! Dontany sy Kapitandroka lalaovin'i Sylvain sy Rivo. Mazahoa fahafinaretana tompoko ô! Sambatra re olona ny fohy satria raha tery ny fandriana ny lava ny vokiny. Humm! Sambatra re olona ny lava fa raha avo ny fandriana ny fohy mionona miladina tany. Humm! Tretrika tokoa ny fohy fa raha iva ny trano ny lava midona mitatao. Ha! Tretrika ny lava fa raha lalina ny rano ny fohy midifotra aloha. Humm! Aza mba lava ihany fa raha mitovy ny lamba vidiana ny lava mitafy tapaka. Oh! Aza mba fohy ihany e! Fa raha mitovy ny fatran'ny sakafo ny fohy mizihikibo. Humm! Ny fohifohy resaka mahitsy fiteny, ny lava tary kosa mahamonaina. Humm! Ny resaka atao lavalava mahatsara fihavanana, fa ny boribory valin-teny mankarary am-bava-po. Ary ny tany lava volo fananan'ny kamo. Fa ny angadin'ondro fohy lela, ehe, tsy mahatapa-kahatra. Ialao ny lava fa ny lava tanana maka ny tsy ho azy, ny lava tongotra mpangaladia, lava valahana tsy mandray ravin-dena ary ny lava tanana akanjo mpanao risoriso. Ny lava maso mangala-pijery ary ny lava lela maka renin-tsofina. Ny lava molotra tsy lazaiko intsony fa tsy olon-tsambatra. Ny kisoa matin'ny vava ny taviny fa ny bibilava no mandady amin'ny tany mova tsy biby voaozona noho ny halavany ihany. Mandehana misitrika sao voahitsaka eo. Humm fadio ny fohy fa raha fohy petakorona tsy maheno vary manitra, raha fohifohy fitenenana tsy mahatakatra ny fahendrena, raha omby fohy tandroka eh! Mondro tandroka eh! Sampona. Raha ohatra kosa ka fohifohy fisainana, tsy mahatakatra ny fahendrena. Fa ny akora, ny akanjo koa raha raha fohifohy, hum! Tsy mahatako-kenatra. Fa raha ny akora fohifohy volom-body, Ohoho! Mampazotozoto ny mpanenjika ary mampilendalenda ny antso maranitra. He! Andeha hafanao renirano a! Ary andeha koa alaivo ny kitay fa mendritsika ity androany. Ampy zay, tena ampy zay, raha lava loatra mitezotezo ary raha fohy loatra mikodidia, ka aoka izay fa raha mitohy ny faniran'ny hazo dia ho tonga any an-danitra ny voalavo, de gaga nareo aho ry izy roalahy, de faly midoka tena, de faly mifanebaka, izay voalazanareo teo anie ka marina daholo e! Ny lava manana ny hatsarany, ny fohy manana ny hankantony. Koa nahoana lahy raha mifameno toy ny fihavanam-bozaka aman'ahitra? Ny fohy manohitohana ny lava, ary ny lava manalokaloka ny fohy. Izaho sy ianao. tononkalo ho atolotro dia ny fiteny nibeazako, soratan'i Andrimanina Dorian. Kajiko ny fiteny nibeazako, dia ilay malagasy lova azoko tamin'i dada sy neny tsy foy. Kajiko satria tiako mba hitohy. Injato kely ilay neny be fitia no nampianatra ahy ny abidia. Nihira sy namaky tsikelikely ary nanoro lalana ahy ombieny. Ireo mpanabe tany an-tsekoly manginy fotsiny tsy adino tsy akory. Ny solaitra, ny soratra, ny litera, fitaovana soa nampahay ny sera. Mitahy amin'ireo teny maro eran-tany ny Malagasy mbola hafa ihany. Ireo ohabolana sy haiteny kanto mampiavaka azy sy mampilantolanto. Tsapako fa manana tombam-bidy satria fiteny nanampy ahy hitadidy ireo kolo sy haren-tsain malagasy na amin'ny fomba samihafa na an-taratasy. Voninkazo na biby na voronkely dia samy manana fomba fiseho sy fiteny, mainka fa raha olombelona marani-tsaina izay manana fiteny azony hatsaraina. Kajiko tsara ny fiteny nibeaziko, kajiko satria no tenin-drazako, kajiko satria tiako mba hasandratra, hiraiko sady iriko lahy teny ho soa finaritra. Izaho Tsera Maria ity izany no hanolotra ny kabary famaranana ity koranam-pianakaviana ity. Tompokolahy sy tompokovavy, ny trafon'omby nisodoladola hono tsy araka izany ananirina, fa ny fanomezan-kasina ny tena Malagasy ny vita soamatsara kosa dia noho ny firaisankinantsika rehetra. Ny rapadango anefa hono mahakofona, ny teli-moka mahakenda ary ny mitelikafatra koa mahabe kibo. Ka tsy ho adino ary ny anatr'ireo ray aman-dreny dia ny manao azafady izany rehefa hiteny. Manao azafady satria zanaka fa tsy ray aman-dreny ary tsy zokiny fa zandriny ka dia manao azafady manembana tompoko lahy, manao azafady misalovana tompoko vavy raha hiteny manoloana anareo amin'izao famaranana ny fotoana nanandratana ny hasin'ny teny malagasy izao izay hita fa tsy ho tanin'ny ela nefa tsy vasoky ny vao ihany koa. Tsa misora-tena toa voatango anefa aho fa teny mena zao ka masolanga fa raha tsy ny mena kosa dia mahazoko ka ekeko am-panetren-tena. Ombako manana ny fialan-tsiny izay efa natolotra teo am-piandohana ka rehefa afaka ny tsiny fanala ny vava sy ny fondro fingotry ny lela dia maivana ny teny hambara ka mailamailaka hanolotra ny hasina sy ny arahaba ombam-pirarian-tsoa. Avo nefa hono tsy mihoatra ny lanitra, lalina tsy mihoatra ny ranomasina, fa Andriamanitra dia mbola ambony lavitra mihoatra an'ireo ka tolorana azy ny hasina sy ny voninahitra ambony indrindra. Tompoko lahy sy tompoko vavy, arahaba nomen'Andriamanitra ny hitsiny ka nahatratra ity andro ity. Miarahaba antsika tsy ankanavaka, hiadam-pinaritra anie isika rehetra ka tsy hisempona ny latsaka tahaka ny akoho Fa hiontana ny mamy toy ny tantely ka samy hahavita izay kasana sy irina eo amin'ny fiainana. Izay no ela nefa tsy maintsy nodiavina fa nahafoy ny atody, nahavory ny elatra, nahatongavana amin'izao fotoana izao. Ny adala tokoa mantsy hono manary ny lambany fa ny hendry kosa mamitena sy mianjaika ny teny sy ny fomba amam-panaony amin'ny fanajana ny hasin'ny tenin-drazana. Misaotra anao Ramatoa Filohan'ny Sampana Rouen sy ny mpiara-miasa aminao. Ianareo ny felatana mangaika ny rantsana ary angady nananana sy vinahitana izao fampiroboroboana ny fanandratana ny hasin'ny tenin-drazana izao. Ho vy vato iainana ianareo ka ho tojo ny soa masondriana Ka hiloloha fary e, hisakelika an-tantely ary hibaby akondro ka izay entinareo dia mamy avokoa. Misaotra ny tsirairay izay tsy nitandro hasasarana na nitarahy tana-miempaka fa nahafoy fotoana ka antsoina andro dia andro, antsoina alina dia alina. Tsy ho savihin-doza na hidirana tambony ianareo fa n'aia n'aia tany alehanareo dia higioka fiadanana e, ho lavitry ny fahafatesana. Isika rehetra izao tokoa manko no vatonamelahan-kafatra amin'ity fampitana ny tenindrazana ity. Ka dia alao hery fa izay mampita teny soa hono mampita aina. Ho tojo ny mamy roa andalana anie isika ka hitraka higoka ronono, hiondrika hianintantely ka ho mamy tia ny soa sy ny tsara e! Ka na dia lavitry ny tanindrazana aza isika dia hikoriana sa tapaka ao am-pontsika ao toy ny loharano tovory tsy ritra ilay rà mankamamy ny soa toavina malagasy amin'ny fanomezana hasina ity tenintsika ity. Misaotra anareo nanohana sy nanampy ka nahatonga lafatra izao andro androany izao. Fotsy eny ny totoina, masaka ny nahandro. Ka dia hoy izahay hoe ho ambinim-bola hambinin-karena e, ka samy ho ela velona amin'ny fanaovan-tsoa amin'ity fanandratana ny hasin'ny tenin-drazana ity, izay toy ny Tehina an-tanan'Andriana hono ka sady haingo ny voninahitra. Tsapa tokoa androany fa tsy mena-mitaha amin'ny hafa ny tenin-drazantsika ka dia ataovy toy ny tefy vilany e ka aleo tovonana tozay angalana. Tsy misy ody ny hariana na taolana hatsipy na mangidy tsy ho raisina izay natao teto fa tanteraka atsakany sy andavany avokoa izay rehetra nokasaina, ka dia na mamy aza ny fitenin'ny hafa, mafilotra ny fomban'ny sasany, ny fitiavana ny tenin-drazana kosa dia mahery lanja ka tsy azo atakalo ny vola aman-karena. Tsy aho very maina anie ity fotoana niaraha-nanana ity fa kosa hampisondro-bidy ny hasin'ny teny malagasy ao am-pon'ny tsirairay. Sahinana vao magnadino anie tsika fa hisotro ny vao mahatsiahy ka hampiroborobo hatrany ny tenin-drazana ka dia tantely manam-pitody am-pary e ka tafahaona samy mamy koa dia atambaro ary ny hery tompoko lahy sy tompoko vavy eo tso-drano ombam-panambinana no omena ny tsirairay ka samy ho tody soamatsara agny an-tokantranony aby tsy ho solafaka an-dalana na tafintohina amin'ny vato fa dia Hoeren-doza ho halavirin'ny atambo, ka ny andon'ny lanitra anie hirotsaka amin'ny tsirairay, ary ny tsiron'ny tany kosa hanome aina antsika tsirairay avy, ka hampamokatra zatoheny ny fitiavana sy fanajana ity tenin-drazantsika ity. Ho ela velona anie ny Fipima. Ho ela velona anie ny kabary malagasy. Ho ela velona anie Madagasikara sy ny tenin-drazany. Misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy.